misy point anankiroa mamperitreritra eo am'le hoe noho ny intérêt supérieur de la nation de ametra-pelana ary inona ny tany amin'ny lohan'ny prime ministre tamin'izy ny teny hoe tsy ala dikan'izao zany manaiky misitaka moramora le prime ministre dia mamela an'ireo karazana ataontsika hoe vaovao mafana dossier mafana raigony hototofana ao anatiny zany fandehanan-javatra zany tsika zany de miteny anankiroa ny itondrantsika azy raha mijoro ty prime ministre ty zao zany izy aloha zany mbola prime ministre ka mivoaka zay zavatra ny tenentsika hoe inona zao antota taratasy samy hafa zao afa fipetraky ny raharaha fa raha mipetraka tokoa no hoe no ny tombontsoa ambony fireneny de anatitra n'le taratasy de miala moramora mangingina de tadidio ny teny komaly hoe complice praitsy kombakomba so avy eo rehefa afaka herinandro na afaka tapabolana vo hoe anangana toko ka anohitra piraitsy kombakomba ary manodikodina fotsiny lohan'ny olona raha tena mipetraka mariny zany hoe ye andraso fa ateriko any ary le izy fa miandro fotoana kely fotsiny anaterako le démission de mipetraka ihany ny tombatomba ndrehetra hoe sao de mba sary mihetsiky rajonary mampianina sy raha velonarivo ty na le prime ministre mihitsy ny tena efa nanao an'le démission de hoe eo tena problème be nge le za ifanteny hoe tsy ala fa aleo aloha mba mody asinanina kely fa teriko ihany ny démission anao mon général aloha mba mody kalkalmenany ny anina fa mamperitreritra nefa le hoe ateriko any amin'ny fotoana mamety azy mbola mipetraka ihany ve le fisalasalana hoe misy zavatra ataony retsy any amin'ny présidence retsy matoa tsy nametraka avetrany inona koa moa zao no nanakana ny prime ministre raha ny teny izy ary hoe apetrako ny démission fa apetrako zao de zao fa inona ny dikan'le hoe amin'ny fotoana mamety azy ka io zany anisan'ny mahafahafa raha ohatra aloha tena miteny amitsika amle hoe tsy ala de ala en général manao zany de tena mba mamperitreritra ihany le généraly raha tena zay tokoa ny toetrany ny olona rangaty tamin'ny androny raha tsy mandravako ny tsy miamboa didy mo général ty ndraiky lavolefina mo filoham-pirenena eo zany tsy fantatro hoe inona zavatra ho ataony le filoham-pirenena ho amin'ny rampitso adray prime ministre ho amin'ny rampitso sy raha afaka ampitso de io mametraka le tentsika indray le resaka généraly le galona le ntenentsika omaly nomaly ho manzany zavatra zany de inona moa zany zao ny intérêt supérieur de la nation matoa zany ohatraohatran'izay manko mifandraisana azy hoe so de zany sakanao an'ny firenena ka hiala noho ny tombotsoa pirenena fa inona marina moa zany zao ny intérêt supérieur de la nation ho an'ny fiadidinan'ny république iny de intérêt supérieur de la nation ho an'ny prime ministre izao situation zao zany de mamela mibanaka an'ireo grand dossier rehetrarehetra tadidio fa ny affaire Singapour
ny prime ministre Jean Ravelonarivo nikitika an'io ary amin'ny fotoam-pitsarana ny Singapour amin'ity avril aty isan'ny olona tokony hoenona any Singapour ny prime ministre so dia anisan'ny nanafainganana an'izao raha manahira an'izao zany zavatra zany koropaka mafy mihitsy i ramatoa ANC Claudine Razaimamamonjy ny anesorana an'ity prime ministre ty satria antenda ny ainy amin'ireo dossier be dehibe mipoitra ty zany zao io ambony mizana le prime ministre atsika tsy miteny hoe tokony ho tazomina le prime ministre na tsinona tsy hoe fa isika de miteny hoe somba fotoana zao ampitsarana nyty hémorragie na scandale samy hafa mitranga ireo grand dossier samy hafa izay hita miariary be loatra eto amin'ny firenena raha miala io gouvernement miala le prime ministre milamina ve ny scandale Claudine Razaimamamonjy maîtriser ve les boîtes de rose ny atrany amin'ny Singapour ireo karazana dossier hafahafa mahatafiditra na ny havana na ny zanaka na ny filopirenena mbola tsy mahatengely raha anjozoro be mbola tsy hitany efa randrendra raha kidina pigna samy hafa be dehibe ny zavatra manahirana eto amin'ny firenena ary sika de mbola manindry manantitrantitra aiza ny tena olana eo amin'ny fikatson-drara eto Madagasikara sika dia tsy te hijery olona hafa intsony ankoatran'le filopirenena sy manodidina azy zay de efa fatapoko fatapirenena loatra le karazana scandale misy zay tsapatsika menakavy zazy hoe tomandray SMS hoe voarainy ny vahoaka malagasy ny taratasy fametraha-pialany filopirenena ka ekena tena le fandehanan'le zava misy mihitsy dia anisany mametraka an'izany situation zany any aminao hoe mankaiza ary ohatrany hoe nieritreretina mba hanao inona le Jean Ravelonarivo asa raha tsikaritsika am'le sonore fa mafy be le tam'le ton tenenana an'le tsy ala ohatrany ako voakapoka ty am'le faharoa hoe eny ary fa ekena fa raha mandray an'izao situation zao sika dia amin'ny tantara ho de jereva misy zavatra miverimberina foana ny bras de fer miariary be ao anatina crise interne ohatran'io de manafaingana ny fiovanjavatra eto amin'ny firenena tady dio fa tsy naharitrela teo Zafy Albert rehefa fampitana tamin'ny prime ministre Ravony iny fotoana Vitsimonjy tady dio fa efa mifampitana Ravalomanana Jacques Silla vao mipoaka ny 2009 tary Jacques Silla mihitsy anisan'ny voalohany teny tarika amin'ny parlementaire teny bras de fer Rajoelina monja roa indefo tonga indray tsika ty era Jonarmampianina Jean Ravelonarivo inona zany zao mety mahasamy hafa ny Jean Ravelonarivo ambony Cool Roger sy efa niala teo am'izao démarche zao inona zany zao ny espoir mety azotsika eritreretina ao arinan'izao hoe raha hanova gouvernement na prime ministre amin'ny filopirenena aingy avao ohatriny ahoana fanantenana vaovao ohatriny ahoana mety mifo any amin'ny olona tsirairay avy any nefa tetretreta de mahita fa any aminy anisan'ny problema eo am'le fomba fitantanana anty Madagasikara ty ka ho hita eo mo hietsika sy hivoatratra eo amin'ny atraiza zao zava-misy eto Madagasikara zao zany mbola tantara be zao efa manofinofy vata maro ino mo manofinofy malety zao député nefa azo tamin'ny terinandro ty mety efa mipetraka raikitra indray hoe raha anona prime ministre tao ahoana ny azahoan'ny filopirenena majorité mihetsiketsika mafy indray ry ANC sy ny karazany zao eny amin'ny antenimera-pirenena de zany le fanovanjavatra de aiza ho aiza am'izany ho ny tarafatsika le fampandrosoana tam'zaka ty Akorondrano
nisy olona niaraka tamiko tao anaty fiara hoe dadanay ozy izy depute fa reraka ny tena mba mandreraka azy de le mananga tanana de mampidina hoe io le ty tonga de million io rehefa mitsangana fa tsindrotsindro kely aloha sandriko fa reraka zany zany ny boulot manangana sy mampidina tonga de vola be ry olona zany tsy maintsy molo calcul sy ny article 54 io ndray de etsika ry HCC anamarina ny diso ny karazany ekerina manara-penitra azay tsy hitako iteny Jean-Luc Rakoto ara-dalàna tsara le décret laharana 9/10/2024 de efa hatrany le système de hitondra fivoarana amin'ny fiainam-pirenena ohatry ny ahoana raha mbola izay ihany le pratique afaka hieritreritra ve sika hoe rehefa iova le gouvernemanta de iova daholo ny toetra ny eo amin'ny présidence sy ny toetra ny filoham-pirenena sy ny karazany mbola resy tasavoara koa izy amin'ireo ministre ao anatin'ny gouvernemanta ireo no mbola hiverina nefa sika mahita fa ny akapobeny a na mo tsampona na andisy fanantenana nitsikaritra fotsiny de botrabotra manonanonaka mangirangirany fa fantatra daholo izy nahazo V8 nahazo amer manana vilahatsy ny arisy ninona de tafaverina de inona nalalana ny Jean Ravelonarivo raha ny fitopolo isan-jato ministra repêché daholo de endrika fatsindronotrony ahoana no hita ao ambadika zany de ihany reto indray sika de rovina ny farany zao karazana bataille politika tsy ampikarany zao ty zany de calcul seza toerana intérêt rovina zao voangy rajona ary mampianina no ody